Ary tamin'izany Jesosy dia niteny tamin'ny vahoaka sy ny mpianany ka nanao hoe: Tandremo, miteny ihany izy nefa tsy manao. Mamentana sady mavesatra no sarotra entina izy ka manaingina izany misoroky ny olona, nefa ny tenany tsy mety manetsika izany na dia miratsany tanany anankiray aza. Ny asany rehetra dia ataony mba ho hitan'ny olona, fa ataony lehibe ny filakiterany ary ataony vaventy ny somotra viaviny. Ary dia tia ny fitoerana loha eo amin'ny fanasana izy sy ny fipetrahana loha eo amin'ny sinagoga. Ny hoarabain'ny olona eny an-tsena ary nataon'ny olona hoe rabi io. Bebà ianareo, fefakaiky amin'ny fanjakan'ny lanitra, fanosa sy ny tsimina, sy ny vetaveta sy ny mpamono olona, ny mpitsangatsanga sy ny mpanao hodiratsy, sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia anana ny anjarany ao anatin'ny farimy rehatra afa sy solofara. Izany ny fahafatesana faharoa. Kanefa mamafaza ho anareo araka ny famarinana, mijinja araka ny fitiavana, evoy ny tombam-borakareo, fa izao no andro hitadiavana Jehovah ambara-piavina sy andatsahany famarinana aminareo. Atongolany ny sofinareo ka makanesa ty amiko ny haino dia ho velombelona ny fanahinareo. Ary anao fanekena mandrakizay aminareo aho dia ny famindrapo matoky na mpanantenaina ny Davida. Ry taranaka nomena rano, iza nanoro hevitra anareo andositra ny fahatezerana ho avy? Mamoaza vo miendriky ny fibebana ianareo. Ataonareo izay ratsy fanahy ahoana ny fahay miteny zavatra tsara? Ataonareo ahoana ny fandositra ny fanamelohana ho any amin'ny elo? Mialamika anareo mpanao ratsy, ary inganao mihitsy ny ratsy fanahy, Andriamanitra. Mialamika anareo mpandatsadra, tsy fantatra akory ianareo hatr'izay hatr'izay. Tsy misy fizahantavan'olona amin'Andriamanitra. Atsaro ny fandrahonana, satria fantatrareo fa ny tompony sady tomponareo koa dia any an-danitra. Aoka ho aminao ny tahotra an'i Jehovah, aza manao fitsarana miangatra, aza mizahatavan'olona. Fa raha mizahatavan'olona kosa ianareo dia manotaka ilohan'ny lalana ho mpanota. Matahotra ity fitoerana ity. Tsy afa ity fa tranon'Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra. Fotoana hitadiavany an'i Jehovah izao dia mbola hita izy. Fotoana hiantsony an'Andriamanitra izao dia mbola akaiky izy. Mangata dia omeny anareo, mitadiava dia hita anareo, dondono dia hovoany anareo. Mankanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izao no hanome anareo fitsarana. Amany famatoran'ny faratsiana sy anaboraka ny feno zioga sy andefa ny ampahoriana ho afaka, izarany mofo anona sy ampiatrano ny oromanjenjena, anafy izay hita fa mitanjaka tsy rimbelona amin'ny namana. Tsy sitrako ny afatesan'ny ratsy fanahy fa ny alan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany mba ho velona izy. Izay rehetra omeny ray koa no anantona ahy, ary izay manantona ahy dia tsy mba ho laviko mihitsy. Fanahy izarerako mitebi lalina, manganoana rotiky ny vesatra, tomanotany tena fono izy fanantena. Fototomany mangora tena tsisy fiafara, manotany tena fono izy feny azava. Maniry fiovana nefa tsy ity izay lalàna komba. Jesosy no izay toky amin'ny fiainana, Jesosy no izay
izay no lazainy Jesosy no izy azo amikirany tarainana Vao izy misy rarana ny tompo azy Hitako fa izao ny fotoanao dia ny fotoam-pitiavana ary narakotra anao ny lambako ka nosaronako ny fitanjahanao eny ninina taminao ka nanao fanekena taminao Jehovah Tompo ka dia efa ay ianao ary ny faripon'ny tompontsika dia ekeo ho famonjena Jesosy ny lalana sy famarinana ary fiainana tsy misy olona mankany amin'iray afa-tsy amin'ny alalany izay rehetra mandany zanaka no tsy manana ny ray koa izay manaiky ny zanaka no manana ny ray koa ary ny aminareo izay efa renareo hatramin'ny voalohany nao ka hitoetra ao anatinareo ary izao ny teny fikasana izay natao tamintsika dia fiainana mandrakizay izy no nitondra ny fahotantsika tamin'ny tenany teo amin'ny azo fijaliana mba ho faty amin'io taisika fa ho velona amin'ny famarinana ary ny diakapoka taminy no nahasitrana anareo fa efa nanitony ny ondry ianareo nefa ankehitriny efa niverinao amin'ny mpiandry sy ny mpitandrina ny fanahinareo hoy ny teniny fiadanana no velako anareo ny fiadanako nomeko anareo aza malahelo na matahotra ny fonareo Misy finoana sy fitiavana an'Andriamanitra ka tsy hozahana toetra. Fa voasoratra hoe
Miambena ianareo fa tsy fantatrareo izay andiavin'ny tomponareo. Tsy efa ampy ve izay fiambinany izay? Izao no ora farana anareo rehetra ireo. Miomana iona amin'izao Andriamanitra Andriamanitra hivavahanareo izao. Ho iteto hoe mitondra inona ho anareo ny miangona teto isakin'izay matsiaro? Moa miangona ambany inona anareo rehetra hatr'izay hatr'izay? Dia an'Andriamanitra, mino Jesosy Kristy, manompo aza amin'ny fo manontolo sy fanahy rehetra, sa inona ary? Ho hitantsika eto ihany izany anio dia ny anio. Raha mino anareo fa velona izao Jehovah rainareo antsoinareo sy tomponareo izao. Tsy taretretra akory angamba izy aniraka anjely tsy ombro ambin'ny folo lekiona ho eto aminareo ankehitriny hamonjy ny ainareo tsy ho faty. Anio no rafaranao anareo ry mpanompon'Andriamanitra izay tsy te ho faty, mandehana mivoaka malaky malaky. Raiso ny famonjena ny fiarovan-doha, ny tenin'Andriamanitra ho zavatra ny fanahy, tany ny finoana ho ampinga fahaizany mamono izany tsipika alefan'ilay ratsy. Ho amin'ny fahafahana no nanafahan'i Kristy antsika, tomoera tsara fa aza mety ho azony zoga ny fanandevozana intsony. Lozanareo mpanoradalàna sy farisompiatsara velatsika, ary indrinareo anoloan'olona ny fanjakan'ny lanitra. Ianareo tsy mihetra ary izay te hiditra tsy avelanareo. Rehefa azonareo indray izy dia ataonareo zanaky ny elo avy ro eno ianareo. Mena famindrapo ianareo fa ny tompo aza mamindra fo anareo. Manaova vavaka fanonoran-tena farany. Jesosy ny famonjena, tsy mahazo mifaly amiko izany ny fahavaliko. Ny tany any avy any ambony mihitsy ny sintona hiakatra. Tsy ho ambany mandrakizay aka, ralavo aho izy anarina, raha reraka izy anomery aho. Ny fahadisompana tenana rehetra hatr'izay ve? Ivadika soa ahy reny, soa ihany. Jesosy ianao ny fahazavako. Na dia maizina aza ny manodidina ahy dia hitako ny tompo manandratra. Efa voadio izao ny foko, maivana izao, atsahatro ny ranomaso rehetra. Tapitra teo ny andro ny fitomaniako fa ny anjarako fifaliana, fifaliana, fifaliana ho aho. Tsy alahelo intsony aho, safidy any androso amin'izay. Laviko ny fahakiviana, ny tena marina, tsy misy olona velako aparasy amotika ny foko izany intsony fa Jesosy izao ny tompoko, izy ny tanjako, izy ny famonjena ahy, ambarako amin'ny fahasahiana. Ina fa miara-miasa soa ny zava-drehetra izay tranga sarotra lalovako dia fatrekarako ireny. Ampiasaina mba hisandratako ny fahavaliko manomboka eto. Efa manatsara zao Jesosy eo an-tanany ny fiainako. Tsy atao atrintsony aho fa namahery no nomena manomboka eto. Voataha voaro aho, azoko antoko izany. Hitako ny fahazavana mivoaka ao anaty aizina. Matoky aho izao miaina ao anaty famindram-po manaraka ny fahatsarany. Haleloya, amen. Jiry any any ka tonga koa izy a mielin'ny mpiandry dia iaka eo ireo ondry andrasana. Ianareo izany lay miseho mitarika ireto olona reto tsy ala amin'i Jesosy. Iza no asaraka antsika amin'ny fitiavana an'i Kristy? Fahoriana vasa fahantrana, fanenjehana sa mosary, fitanjahana sa loza sa sabatra? Aoka ny firavahanareo tsy ho zavatra ny ivelany toy ny firandranam-bolo sy ny firavaham-bolamenana ny fiakanjona, fa aoka ho toetra miafinao am-po izay tsy mety ho loa, dia ny fanahymalemy sady miadana izay soa indrindra io mason'Andriamanitra. Ora faran'izao mitady olona tena araka ny fon'Andriamanitra, olona matoky hatramin'ny farany, ti sy mino azy amin'ny fatra sy fetra takiny. Enan-tanany ny fikoroany ary izy anadio tsara ny ao am-pamolony ka hanangona ny varony ho any an-tsopotra, fa ny akofa sy ny mololo hodorany amin'ny afo tsy mety maty. Pastera, toy izy amin'izay ny fotoana tompoko. Yeah.
Izao no fotoana iorenana. Atraiza ny fetrapinoana ananako ary manao ahoana ny fatra-piadanana entiny izany eo amin'ny fiainako? Ny azoko antoka dia izao, mitondra fiadanana to ny fatra-pinoana feno, finoam-piadanana. Matoky izay miantso anareo sady izy ihany no anefa izany.